Andro Fasibembro Pulni Vulana Menno Savtini Red Papianatra Tiam Disirika Murndav Anovana Antolina Syndical Itakin Izireo Nozony. Manidy ny varavarana ny sekolim-panjakana sasany ary ny fisondrotan-karama no tena takiny amin'izao hetsika izao raha ny voalazan'ny solotenan'izy ireo. Mipolina izahay ho an'ny tombontsoanay ho antsika mpitondra fanjakana rehetrarehetra izay ho aveo a, indrindra fa ny ministra vaovao dia hiangavianay a mba handray izao hetahetanay izao a, fa raha tsy izay zahay a mbola tsy hiditra any an-tsekoly. Zahay ihany koa dia milaza eto a fa tsy mandray intsony a ny baiko omeny drainina eto an-toerana tsy koa ety an-toerana, satria mazava ho azy fa ny ministra nametraka azy amin'ilay toerana ara fa tsy eo ka inona no anaranay azy. Asa farany mafy ireto mpampianatra ny fampianarana kanefa dia asa farany kely karama ihany koa. Lakana 13 no tratran'ireo mpanao fizahana avy ao amin'ny tompony andraikitry ny ala tao amin'ny fokontany Ambalatagna. Tsy nanaiky ny angalana izany anefa ireto mponina mivelona amin'ireto fitaovana ireto. Tonga andreo laka agny amin'ny biro agny. Tonga andreo agny mandao fitoaly azonareo. Ino zany tsy kolikoly dikan'izay? Avany le olo tompony le laka afaky le laka telo agnamiko koa zao azo jerena namendreo taratasy le olo tompony laka hoe tiky taratasy fa ara-dalàna anareo. Tsy ara-dalàna amiko zany fa kolikoly de raiky tavela amin'ny foreo ananyizao laka ho efatsy de zay tahataondreo ny laka reto avy agny aby de mandoa fitoaly zay manambola zay vitanay belaka atao tapahereo zay tsanake anay io. Lakana vitan'ny hazo efa tsy azotra andranina intsony ireto lakana ireto ary misy lalàna manome alalana azy ireo hivarotra ny entana voahangona tahaka itony raha ny fanazavana azo tamin'ny tany leparitry ny ala. Ny produit saisi zany a dia misy lalàna mifehana azy koa ny produit saisi rehetrarehetra, na lakana io na hazo io a dia misy lalàna mifehy azy. Dia ny arak'izay hoe misy lalàna mifehana azy zay dia azo ny fanjakana atao tanteraka mihitsiny a ny mivarotra ny produit saisi voalazan'ny lalàna zany zay. Dia misy prix plancher izy io arakaraka le zavatra saisi zany, dia azon'le olona atao tsara mihitsiny zany raha ohatra ka hoe misy olona interesse amin'le vente le produit saisi a dia mahafaka manao vente na produit saisi zany a ny dref. Laharana fahatelo amin'ny tambony indrindra amin'ny fanaovana tsindrona zava-mahadomely ny Morondava raha nitatitra azon'ireo avao amin'ny primatura raha ny fanazavana. Maro ihany koa ny vokadratsy mety ho ateraky ny zava-mahadomelina raha ny fanazavana hatrany. Zava-mahadomelina io dia vokadratsy tena tsy azo lazaina hoe tena raha afakana miaopapana ary indrandrindra ny ho avinareo no jerena ary zay mahatonga reto tongeto satria aza manandrakandrana an'io zava-mahadomelina io fa potika ary manimba indrindra moa zay tena anisan'ny mahafaty sy ny olona mifoka zava-mahadomelina sy ny midoro zava-mahadomelina dia ny fahavelomana dia mihena mifoy zany ny fivelomana eto ambonin'ny tany eto. Mianaka amin'ny toerana rehetra noho izany ny fifohana sy ny fandraisana zava-mahadomelina ary ny tanora ny tena marinisa amin'izany, izany indrindra no nahatonga azy ireo hidina tỳ an-toerana. Nosantarina tamin'ny hazakazaka nandraisany rehetra anjara ny fanokafana ny hetsika izay entina ankalazana ny fetim-pirenena malagasy tatỳ Morondava.
any premier joint comme j'ai mis avec une paille quand tu as fait le fond de ça il faut que j'en fasse une là j'avoue sans vous expliquer ça c'est tout temps il faut le faire et on a été préfecture de Ndava qui a attendu un délice qui m'a tourné comme la lune à casa quand il y a un tambour ça pour la rage de rage là nous n'a pas de smack de tout tant que c'est pas ça mais la gaina e basami iaina sady amin'izay fitoerana izay. Manentana antsika malagasy rehetra noho izany indrindra fa ny eto Morondava mba hiarana angatsaina manomboka androany alatsinainy fa efatra ny volana jona. Tranga matetipisio ny ambatondrazaka ny fanolanana miatra amin'ireo zazavavy tsy ampitaona. Tafiditra ao anatiny tsy fanajanana zon'ny ankizy izany herisetra ranofo izany. Efa misy ny ezaka ataon'ireo tambazotra miaro ny zon'ny ankizy ary amafisina ny fanentanana. Nosokafana ny iray jona teo ny fankalazana ny iray volan'ny ankizy tao ambatondrazaka. Herisetra miatra amin'ny ankizy ny tsy firarahiana sy ny fanolanana raha nitatitra avy amin'ny tambazotra miaro ny zon'ny ankizy ato amin'ny distrika Ambatondrazaka. Mbola tsy foana tanteraka izany na eo aza ny ezaka tao sy ny fanentanana eny anivon'ny fiarahamonina. Matetika ireo ankizy ny laozandray aman-dreny na mipetraka amin'ny kavana na amin'ny olon-kafa ny tena lasibatra. Tsapa fa mbola tena betsaka ny herisetra mianjady amin'ny ankizy. Mbola tena mitolona zany zay mikasika an'izy io eo amin'ny fampianana fanafoanana mihitsy ny herisetra mianjadiana ny amin'ny ankapobeny zany aloha dia tsy ny tsy firarahiana ny abandon zany ozy tsika reny zany tena betsaka dia mahatsatra aman-jatony mihitsy n'izany fa ny fanolanana kosa dia misy any ary azo lazaina betsaka ny tany na dia mandalo eto aminay fotsiny fa misy any tonga dia mamantana any amin'ny hôpitaly sy any amin'ny fitsarana dia misy any koa ny resaka fanolananjaza zany. Nanaprovy izany ny fanolanana nahazo ity zazavavy vao folo taona monja ity. Zanay sy mamanay tamin'ny voalohany dia avy eo zareo nisaraka dia nalainy sokinay aho efa nalainy sokinay aho dia avy eo nalainy dadanay dia tany amin'ny dadanay aho dia naolana dia nompy ny tany anaty aratara Ambohitsanjakana dia avy eo nifatory ny tanako dia naolana aho. Nandritra ny fanokafana ny fankalazana ny iray volan'ny ankizy teto Ambatondrazaka no nampafantara ny taleparitry ny mponina aloatra mangoro ny lohahevitra ny raisiny mandritra ny fankalazana ny hoe mananjoa mitovy ny ankizy rehetra omeo lanja ny fiarovana azy ampirisihana ny rehetra mba hanaja ny zon'ny ankizy ary amafisina ny ady amin'ny herisetra miatra amin'izy ireo dia be namakivaky ny tanàna narahana fanentanana tao amin'ny kianja Rasolonjatovo ary fanolorana fanampiana ho an'ireo zazakamboty no nisantarana izao fankalazana ny iray volan'ny ankizy izao. Valo taona ny jiroan'ny sekoly ny lisea Tsangatsanga kominy Antsena Volo. Hatramin'izay ny jiroan'ny sekoly nefa dia tsisy ampitombo ny mpianatra kanefa ny fitaovana ampiasaina no tsy ampy. Nambara mpitantana ny sekoly fa ny resaka jiro no tena olana amin'ny fampandehanana ny asa satria na ny fikarakarana ireo taratasy isan-karazana dia tsy maintsy mandeha mindrana any amin'ny toerana hafa ny sekoly. Ankilan'izay koa ny fitaovana ampiasain'ny mpianatra tsy ampy. Ny olana zany tato agnatin'izay valo taona zay a de ny eo amin'ny tragno a elektricité a de ny resaka kojakoja informatika satria anay zao de lasa mindrana le machine le mbola taloha regny mbola mindrana an'io mbola mampiasa an'io zany zay zao rehefa manao rapport de lasa misy retard be zany na fanaovanay analyse a ny donné zay anagnanay azy de zay zao anisany hoe olana goavana sedrainay hatramin'izay miezaka ihany vidy fa rehefa simba moa zany de simba zay de nahazo fampitaovana boky avy amin'ny fikambanana tsy miankina iray avy eto Mananjary araka izany ny sekoly amin'izao mba hamana ny olan'ny mpanabe atsangana araka izany ny toerana famakiam-boky vaovao eto amin'ny sekoly le lise Sangasanga Antsena Volo sisko Mananjary drenina vatofa fitovinagny a pu bénéficier
une dotation de livres scolaires grâce à la coopération du groupe MCM Vaholana, dont je suis le fondateur, et l'ONG Amitié Picardie Madagascar. Cet événement rentre dans la poursuite des activités sociales menées par le groupe MCM au sein du district de Mananzar et témoigne l'importance de l'éducation en matière de développement humain. Nisy mateo ny tonga nanao fanolorana ireto fanampiana boky ireto ho an'ny tsisekoly ity ny fikambanany MCM avy eto Mananjary. Ny toy ny fampianarana ary nahitana mpampianatra nampianatra ny ankabeazan'ireo sekolim-panjakana eto Toliara raha ny maraina sy ny hariva teo. Nihenjana kosa nefa nitady teo amin'ireo solontenany ray aman-dreny mpianatra sy ireo mpampianatra manohy ny fitokonana manoloana ny biron'ny direna atsimo andrefana ny maraina teo ihany. Misy amin'ireo solontenany ray aman-dreny mpianatra nefa no nanohitra ny hetsika izay kasain'ireo mpampianatra hatao manoloana ny biron'ny direna atsimo andrefana. Tonga nandamina ny andaniny sy ny ankilany ny solombavam-bahoaka ny Toliara sy teny ranjana solonyaiko nilaza tamin'izy ireo ny tokony hisian'ny tombontsoa iraisana manoloana ny fitakena misy amin'ny tsirairay hoy ny tenany tamin'ireo mpampianatra. Raha haiko de zao ny problème eto Toliara resaka éducation resaka tsy fampianara tsy fahalalana ijay to zay mahatonga antsika miinvestira mifanampy hoe ahatonga jareo fianatsy bebe kokoa zany ka za mbo tsy ny député fa ny teny aho tamin'izay hoe mba jereo na ny mpampianatsy satria zahay aby retoa baka mpampianatsy tampianatsy ka zaho zany hoe aleotsika miresaka hoe hilantsika hahenoa feonareo nefa koa tsy angatsika koa fampianatra marina ny anareo la nampikatona ny fianara zay nareo satria tsy heno le feonareo fa zahantsika heno le feonareo no mampianatsy tsika ao anatin'ny raha zay danger hoaitsika la tsy mianatsy anatsika o. Nanamafy ihany koa ny solombavam-bahoaka sy teny ranondrena solonyaiko fa tsy misy ny fanakanana ny fitokonana izay ataon'ireo mpampianatra fa manana zo amin'izany ry zareo fa saingy tokony tsy hitsahatra kosa ny fampianarana ny ankizy mpianatra izay hiatrika fanadinana toato hoiatrany ny tenany tamin'ireo solontenany ray aman-dreny. Andao tsika ijery manokany hoe ino vahaolana hatao mba hianarana antsika io fe mba handrenesa feondrozy koa tsy ataotsika zany hoe hisokoronta Toliara to raiky zay e zahantsika hoe laha misy raha maharary mpampianatsytsika reo hoe ino ty fanampiabaka amintsika toy koa nefa mampianatsy anatsika rozy zay zany ataotsika ka ty raha angatahiko tse zany hivory miaraka amindrozy tsika fa nareo koa rehefa mifarana amin'izay miaraka mivory abytsika iabiaa miaraka mivory miaraka amindrozy hanatyantsika ino ty maromaro tsy raisa ataotsika ao anatiny zay. Nisy ny dinidinika niarahana tamin'ny solontenan'ny mpampianatra sy ny solontenan'ireo ray aman-dreny mpianatra tamin'ny biron'ny direna atsimo andrefana mba hitadiavana vaholana ho tombontsoa imbonana eo amin'ny andaniny sy ny ankilany. Olanana mafy tety ny solombavam-bahoaka sy teny ranondrena solonyaiko fa manana ny zo hanohy ny fitokonana ireo mpampianatra fa saingy tokony tsy ampitrahatra kosa ny fampianaran'ny mpianatra mba hirosoan'izy ireo amin'ny fanadinana izay hataon'izy ireo. Miara-miaiky zany tsika iabiaby io fa ny raha takianareo zany a marina ny fitakianareo zay zany akehitsika raha raiky faharoa koa ilana koa anatsikareo koa ny fianara e fa laha tianareo tsika zany hoe halamitsika raha hiataoby etoa zay ny viraha hoe miaratsika nangasany etoa fitakianareo zao mba tsisy raorao tsy misy resaky tetoa hoe mijanotolo nataonareo manatoanareo mitangitra raha mararinareo ary zaozao anisan'ny olo matoa ny avy etoa zava-dehibe amiko tsy fampianara. Taorian'ny fihaonana sy fandaminana nataon'ny solombavam-bahoaka tamin'ireo ankolafy roa dia nitoy ny fitokonana nataon'ireo mpampianatra. Misy amin'ireo mpampianatra kosa nefa no nanohy ny fampianarana ihany raha ny androany. Nitrangana alatrombo tao Ankamozy kaomina tanimandry atsirabe faharoa ny rojona to tokony ho tamin'ny folora alina dalo roa no lavina izandalo nandritra ny fifanandrinana teo amin'izy ireo sy ny dahalo tratra niaraka tamin'ireo dahalo ny basy vida gasy sy fampiasan'izy ireo omby iraiky ambe folo isa no indray navoaka n'ireo dahalo nandritra ny fanafiana rehefa nahino ny
teo amin'ny poste avancien'ny gendarmerie à Tanimandry Tanamanjaka dia nanao intervention nanao bouclage na kizo teo amin'ny toerana anankiray teo Soamanga teo nahitantsika an'ilay nafatisan'ireny dalo regny de raikitra teo ny fifanjevona de hita fa nisy dalo anankiro lavo a ary somantsara ataony miombo rehetra ary atratrakondro basy anankiray a nonay fa misy dalo anankiray koa zany any a maratra tompony basy a vita gasy a zay nampiasanza tao amin'ny olatra teo hitantsika teo iny matetika ny hitrangana asandalo tahaka izao ty amin'n'ity faritra ity raha nambarany ireo fokon'olona mbola mitoky kosa ny fikaroana ataon'izandala amin'izao fotoana izao amafisina trany ny fahaizamanao sy ny fampitomboana traikefa ho an'ireo mpianatra ho manambonahitra eto amin'ny akademi miaramila ilaina ny fivelarana hoy ny komandin'ny sekoly amin'ny alalan'ny fifaneraserana amin'ny tafika vahiny toy ny fifanakalozana traikefa teto amin'ny tafika malagasy sy ny tafika amerikana izay notanterahana teto amin'ny akademi miaramila antsirabe nandritry ny sivy andro ao ny fifanakalozana zany a avy amin'zareo a no manome koa ny antsika vety amintsika ny bankolotsaina ny fahaizamanao a teo ambolopota teniny teo raha nyankabatsahnareo de nisy ny taktika ny rahana zany a fomba fiatina miaramila nisy koa ny fiarahana mitifitra zay basy mbola tsy hitan'zareo tany amin'ny tany zany a itsika moa eto ny kamaron'ny basy basy tavy any amin'ny firenena tsinanana talakiny koa moa fantatry nyrehetra de nitifitra tamin'ireny zareo a dia santionany any zany a fiaraha-miasa fa na ny fahaizantsika izy manatsara ho tena naroatran'izay ny ankizy a zareo koa nitsy lalandany tamin'ny kotsaintsika dia hita hoe mifamino zany dia izy mpianatra ho manambonahitra amerikana misa 30 no tonga nitsidika teto amin'ny akademi miaramila ny fampizara traikefa tamin'ny manambonahitra teto antsirabe tontosa omaly teto amin'ny kianjany velodrome antsirabe ny lalao ara-piralay ny fanandrina ny ekipany mpanao gazety antsirabe sy ny ekipany artista antsirabe ny batany fandresena tamin'ny sairay no tsy misy ny mpanao gazety teto taty amin'ny tapampitoana faharoa lalao ara-piralahiny anehona ny fraisa ny zanaka antsirabe ity no tanterana ity indrindra ho fanamafisana ny fraisa ny mpanao gazety rehetra eto antsirabe izay no karakarai ny liky ny baolina kitra vakinankaratra antsika mpanao gazety zany mbola misy mesoka dia mbola besaka ny arenina amin'ny izy a hita ihany tsy fampin'ny entraînement di manaraka anay manao tsara hita ihany koa zany hoe tsy ampy koa ny effectif anay raha jerena zany di vovotoana fo fotsiny nano manana nyity lalao ty nefany a mahazo vokatra ihany anay satria hita ihany favonanyty ekipa rehetra mbola isy ny antsika resary mpanao gazety eto antsirabe ao riny ity lalao baolina kitra izay no tanterana omaly ity mitombo an'izy amin'izao ireo mpivarotra hani-masaka raha nambara ny teknisiana misana ny fanaraha-maso ny sakafo amin'ny ministera ny fahasalamana tsy manara-dalàna nefa ny ankamaroany ireny hani-masaka ireny miainga amin'ny fahatongavan-tsainany tsirairay no hahafana misoroka ny aretina takiana manompo izao ny fanazana ny fenitra sy kalitao amin'ny mpivarotra entitra ny fanaraha-maso ny kalitaon'ny sakafo amideny an-tsena ny sakafo rehetra alohan'ny varotana de ny an-tsena dia tsy maintsy mandany fitiliana eo anivo ny agence de contrôle de la sécurité sanitaire et de la qualité des denrées alimentaires zay vao varotana hoanin'ny vahoaka malagasy zay ihany a ny antoka anankiray ahafahantsika mahazo sakafo madio a soa azo antoka mena ny vahoaka malagasy rehefa vita izay fitiliana izay a dia mahazo an'ilay antsoina hoe certificat de consommabilité zay vao afaka hoanina zany a ny sakafo a anankiray no tanterana teto antsirabe ny farany herinandro teo ny fanamariana ny andro pirenena andian'ny fahatelo fampiroboroboana ny sakafo tsara kalitao sy azo antoka mampitaraina ny tantsaha amin'izao ny fiparitany aretinombo ibe soroka sy biarina ary ny vakibo izay mitarika amin'ny fahafatesan'ny ankamaroan'ny omby mbola manjaka io aretiny io any amin'ny toerana sasantsasany ato anatiny faritra vakinankaratra ny fahazotoany mpiompy manao ny vaksiny no vaaolana isoroana amin'izany aretiny izany raha nambarany mpijaby biby raha ny tenako manokana zao tato anatin'ny folo taona dia tsy nahita maso tsony an'la aretina la atao hoe be soroka ohatra any amin'ny faritra hafa mety mbola misy tsirairay izy io fa no ny fahavitrihan'ny tantsaha dia efa raha ny tenako manokana ato anatin'ny folo taona izy a tsy nahita maso intsony an'la aretina fa na izany ary nefa raha hoe tsy miseho la aretina dia tsy ho atao la vaksiny fa ny tsy fanao antsika vaksiny a dia mety hampiverina hipotrany io aretina io no tanterana atao amin'ny kommunina mahaiza distrika ny betafo ny andro ny vaksinny omby sy ny fikarakarana rehetra momba ny fahasalaman'ny omby sy ny manodidina azy omidimapolo sy efajato no indray natao vaksiny nandritra ity andro ny vaksiny ity